Naneho hevitra mikasika ny raharaha Claudine Razaimamonjy kosa ny député-n'Ikongo Brunelle Razafitsiandraofa Nambarany fa tokony ambara mangaraharaha ny tena toerana itazonana n'ity mpandraharaha ara-toerana ity. Aiza mariny Claudine Razaimamonjy fanontaniana tsy tokony hipetraka raha nambarany solombavambahoakan'Ikongo Brunelle Razafitsiandraofa ary tokony fandrarana ny fonja no mitondra fanazavana mikasika izany. Misy ihany koa hoy izy ny karazana fanodikodinana momba ity raharaha ity. Misy fanodikodinana sy paipaikady atao ary fanodikodinana ny lalàna ny zavatra tsapanaika ny olana ane dia zao raha ohatra ka hoe ny mpitondra na reo tompona ndraikitra manana fahefana itony firenena no manao fihetsika ohatran'izany dia minoa maromaro ny sika fa tsy maintsy isy fiantefany zany zavatra zany amin'ny fiarahamonina rehefa avy eo. Teo tsika efa menomenina be amin'ny lafiny fitsaram-bahoaka. Miezaka tsika manao antso amin'ireo tsy fanarahan-dalàna samihafa na hoe fandraisana ndraikitra tsy voahevitra raisy ny fiarahamonina samihafa teto amin'ny firenena. Zao indray nefa zany dia mbola maro be ihany koa ireo zavatra izay mahasadaikatra. Ka io dia tsotra ny ataon'ny ambony ihany ny arahan'ny ambany ary ny ataon'ny mpitarika ihany no hitariny taritiny. Raha olona moany fitsarana bidy zany fa hoe voatazona tranomaizina any amponja dia olona eo ambany fanaraha maso ny fiadidinan'ny fonja zany na hoe sous surveillance ny fonja. Tompona ndraikitra eo anivon'ny fonja ny tokony hanome fanazavana amin'ny mpanara-bavao sy ny mpiray-tanindrazana hoe io izy io eo ambany fanaraha-masona io na io izy io amin'ny toerana ohatran'izao. Mikasika ny fanovana gouvernemanta indray dia nilaza ny solombavambahoaka Brunelle Razafitsiandraofa fa tapy maso no misy ary tsy namaly ny tena filan'ny firenena no natao.